Amin'io fitondrana io, hitanareo fa reo mpiasan'ny reo journaliste frantsay reo journaliste vahiny reo, hitanareo fa reo mbo miteny foana, miteny foana. Satria ino antony? Reo hitanareo reo journaliste vahiny reo, fanjakana manefa andreo, fanjakana reo mahazo vola amy fanjakana, reo mahazo vola, reo mahazo écolage amy fanjakana, misy vola efa fanjakana amindreo. Ohatra ameko anareo, ino mahatonga reo noroasindreo tamy Burkina Faso? Ino nahatonga reo noroasindreo ta Mali, firenena Mali? Ino nahatonga reo noroasindreo ta Niger? Satria hitany Maliana, hitany Nigeria, Niger, hitany Burkina Faso fa hoe reto media frantsay reto maka écolage amy fanjakanandreo hoe ameo vola zay, de amizay image-nareo tsy ho batinay, tsy lotovinay. Zany asandreo journaliste frantsay ao amy tanytsika ao reo, ary tsy amitsika ao foana fa manerana ny francophone, Afrika francophone. Zany natonga reo noroasiny Burkina Faso, Niger, Maliana. Ary zany tsy sakiny colonel Michael mihetsiky izy, tsy sakiny. Ary izany mahatonga reo journaliste reo, aiza Gaël Bourgia, aiza nareo nahita koa hoe aiza Gaël Bourgia rango nipetrahiny Michael mipetraka eo miaraka reo premier ministre ty? Aiza Gaël Bourgia France 24? Tsy reninareo izy satria olo nitadiavin'i Macron izy io fa mipetrapetraka eo reo. Hainareo tsara inona tonga Macron nandeha amin'ny île Maurice. Voatrela izy nandeha amin'ny île Maurice, hitatsika jiaby. Donc anareo tsy manaraka fa hitatsika jiaby fa Macron tany île Maurice. Ino dian'i Macron tany île Maurice? Izy mila anala anafaka Mamy Ravatomanga. Zany dian'i Macron any île Maurice. Mila mi-négocier izy hoe asorina Mamy Ravatomanga afana. Zany dian'ny tany iny. Raha ohatra tsy hainareo. Raha ohatra tsy haintsika vahoaka malagasy, zany dian'i Macron tany l'île Maurice. Mila anala an'i Mamy Ravatomanga izy. Satria Mamy Ravatomanga reny jiaby mafia miaraka amin'i Macron. Zany dian'ny tany raha ohatra tsy hainareo zaka zany. Ewa, fa zay hoy izy colonel, ampitako aminao ty hafatra ty. Ampitako aminao ty hafatra ty, alefako aminao, anao colonel Michael. Ampitako aminao ty hafatra ty. Efa manomboka miboaka aminay vrai visage-nao. Manomboka miboaka hitanay tena vrai visage-nao. Fa zao izy, amenay taona raiky anao, amenay taona raiky anao, amenay zay aty ivelany aty, amenay taona raiky anao, tsy maintsy manangana io décentralisation io. Amenay taona raiky anao manangana an'io décentralisation io, satria hainay tsara ino zaka ho avy eto, ino zaka préparenareo. Préparenareo tsy préparenao fa préparen'le olo miaraka aminanao afaranao ao. Ereto olo miaraka aminanao reo reto anatin'ny gouvernementanao reto. Ainay tsara ne Mikael e, colonel Mikael, reto olo miaraka aminanao reto ndraiky olo afaranao ao ro tsy mila décentralisation zany. Ainay tsara zaka zany, zay tsy olo bado, zay manano analyse, zay tsy olo bado, zay boka amy faritra, zay tsy olo vendrana, zay tsy olo vendrana. Ainay tsara zaka mila ataondreo reto olo miaraka aminanao ndraiky olo afaranao ao reo. Satria ino antony nata Macron tsy maneky fa hoe aova lalam-panorenana a Madagasikara. Macron ma iza? Andriamatoa filoha, Macron iza? Iza Macron? A? Fa izy a? Mila mandidy lalam-panorenana am Madagasikara. Iza izy? Madagasikara tsy pays Macron. Oka zava tsara anareo amboalambo reto afarany ia afarany Mikael ao reo, anareo amboalambo reto anatin'ny gouvernementany Mikael ao. Madagasikara tsy tanindrazan'ny Macron ary Madagasikara tsy tanindrazan'ny Brigitte Macron. Oka zava tsara, Macron tsisy droit izy miteny eo na ino na ino, fa matoa izy mila acceptenareo, dikan'izany anareo mbola olony Macron anareo eo reo. Miala amboalambo a, miala amboalambo boka angalainareo ampidirinareo koa amboalambo, nasorona amboalambo, nampidirinareo ino bako amboalambo malandy, amboalambo malama zeo anareo mila mampiditra amboalambo makoa a, ampidirinareo anareo mitetika hoe ah, ampidiritsika eto ty colonel ty a, de amizay tsika ndro mibaiko anazy, atsika ndro mandidy anazy, anao didiny reto amboalambo reto anao colonel. Efa manomboka miboaka vrai visage-nao eto zay mijery anao, fa anao amenay taona raiky anao tsy maintsy manangana an'io décentralisation, manala an'io ino centralisme io, nametraka décentralisation et province autonome. Amenay taona raiky anao mieritreritra an'izay anao Mikael, fa manomboka miboaka vrai visage-nao, manomboka miboaka jiaby vrai visage-nareo jiaby hitanay reo zeo izy anareo ZZ manerana ny faritra, indrindra fa tsika avy amy faritra amy sisiny, anareo mila migrève mangataka zay mila décentralisation, province autonome. Droit-tsika mangataka an'izany, droit-tsika mangataka an'izany province autonome zany. Ke anareo ZNZ, anareo tanora, anareo mila mitsangana miaraka amin'ny banderole-nareo, miaraka amin'ny banderole-nareo soratanareo mihitsy hoe zay mila province autonome, zay mila décentralisation. Amizao ty tokony ataonareo zay, fa izy ty zaho miteny aminanareo fa izy ty andia bingo raha ty, andia bingo izy ty. Andia bingo izy ty. Tokony miaramila hafa, olona hafa, miaramila hafa no tokony io ta io filoham-pirenenantsika fa tsy ty colonel ty. Jerevo reo ary misy colonel firy reo ary. Jerevo foana ein. Jerevo, manaova analyse, jerevo tsara misy colonel firy reo tary. Jerevo le raha, ataovo analyse hoe moa ve ty colonel Mickaël ty no tena hoe izy no tokony filoham-pirenena tetezamita sa olona hafa colonel hafa sa miaramila hafa. Diniho le raha. Diniho tsara manaova analyse jereo jiaby le video jereo jiaby le video jerevo le video Mickaël colonel Mickaël nisy interview misy fanontaniana napetraka ny journaliste taminazy iza mitondra firenena aty izy eo io izy miteny ha zaho tsy mahay hoe iza ndro tena mitondra ty firenena ty fa ty firenena ty efa latsaka ankady zay reponse nazy zay reponse nazy hoe zaho tsy mahay hoe iza marina tena mitondra ty firenena ty fa ty firenena ty Efa latsaka an-kady. Anao, anao, anao eo. Manino anao tsy mamaly fa hoe zaho no mitondra firenena ty zao ty fa ty firenena ty milatsaka anatin'ny kady. Zay raha ohatra anao tena miaramila marina colonel Mickaël zay ndro tokony valinteny na namalinao andreo hoe zaho zao ndro mitondra zahay zao ndro mitondra fa ty firenena ty efa latsaka anatin'ny kady fa tsy hoe a zaho tsy mahay iza tena mitondra a a i a fa ty firenena ty efa latsaka anatin'ny kady. Miaramila ve anao? Andriamatoa Filoha Colonel Mickaël manome zay valin'ny fanontaniana karaha zany kanefa ny anao efa izy eo io. Zany mahatonga zao miteny hoe mangala ondraha fa misy raha tsy mazava anatin'ny raha ty. Ho andeha bingo izy ty. Ke mitsangana nareo, anareo vahoaka, anareo Gen Z. Mitsangana aza ambela ty ady ty satria efa namono olo izy ty, namono tanora maro izy ty ary tsy reo tananarivo ao foana ndro niady fa tsika boka tam faritra koa tsika koa niady. Nohon'izany atsika boka am faritra anareo tanora Gen Z aza ambelanareo ty ady ty manaova nareo Mitokona anareo hoe zay mila province autonome, zay mila décentralisation. Aza ambela io. Aza ambela io. Zay raha ambarako anareo. Fa reo io, reo io mitady hisôma ratsy. Hitady hisôma ratsy reto reto amboalambon'i Tananarivo reto. Reto amboalambon'i Tananarivo reto, reo io hitady hisôma ratsy. Hitady hisôma ratsy reo io. Hitanareo reo io a! Mila anangana adim-poko hoe malagasy ndraiky karana fa zaka tsy haindreo fa maro kara maro metisy am faritra, maro metisy atsika metisy am faritra, maro metisy karana ary misy karana manambady gasy. Misy karana manambady gasy, misy karana vehivavy manambady gasy, lehilahy gasy, misy zaka zany. Hitanareo, reo efa commence mila anano, mila anano, mila hisôma ratsy reo io. Zay manko amy teninay Mahajanga any, mitetiky mila hisôma ratsy reo io. Reo io mila hitetiky hisôma ratsy, ary ty décentralisation ty, izy io Tsy tadiavindreo mila atsangana reto amboalambo reto, reto, reto borizany amboalambon'i Tananarivo reto. Fa mailo atsika, mailo atsika mangala onon-draha. Anareo ZDZ, Diego, Fianarantsoa, Tamatave, Mahajanga, Toliara, anareo mitongava saina, anareo tanora GNZ reto. Mila migrevy anareo, aza ambelanareo eto fa tsisy hoe minagagazo minagagazo zany, tapitra, tapitra, mitapitra, manana zo anareo, droit nareo zany, zonareo zany mandeha migrevy zany, zonareo ary zonareo tena zonareo feno tanteraka anareo GNZ mitaky zay mila décentralisation. Fa raha ohatra tsy mitsangana ty décentralisation ty, ho hitantsika izy. Ary izy ty mandeha mandeha aminao koa ty hafatra ty, anao Siteny, anao Siteny, nandritra fifidianana filoham-pirenena teo, Décentralisation ina tononon'ny vavanao, tononon'ny vavanao, tononon'ny vavanao. Ezeo ty anao niady ho filohan'ny Sénat. Anao Siteny, mandeha aminao izy ty vidéo ty. Eto zay mila mahita koa karakôry amizay koa asanao. Za nefa niteny aminao Siteny eh, zaho tsy matoky anao volaniko. Zaho tsy matoky anao. Zaho tsy matoky anao volanko anao Siteny, zaho tsy matoky anao koa nanomboka tam ko nataonao tam fifidianana teo iny, anao nanano ko tam fifidianana teo iny, nanomboka tam fifidianana teo iny zaho fa tsy natoky nanao koa, eto koa zay mila mahita nanao koa. Aboaho amizay, tanteraho amizay le vavanao teo tam propagande ah mila décentralisation ah mila ah province autonome, mandeha aminao ampitao am siteny ty vidéo ty, ampidiro anatiny compte nazy ao ho hitany, aboaho amizay le zaka niteneniny vavanao siteny, aboaho amizay, zay mila mahita, sao de anao Anao côté anao dejà anao côté côté de service anao côté de service ny Mamy Ravatomanga anao côté de service ny Andry Rajoelina teo anao côté de service ny Mapar tgv fa zay mila akadalainao zay côtier anao nitetika mila manipulena anay anao ewa ewa. Zaka marina zany. Anao Siteny, anao nila na manipulena anay ianao. Aboaho amizay, aboaho amizay le vavanao hoe ah province autonome, ah décentralisation, anao zao président sénat, la loi jiaby ao aminao ao lalàna. Ao aminao am Sénat ao, ao jiaby anareo député jiaby boka am faritra reo, anareo jiaby député boka am faritra reo, anareo jiaby ao. Zay mijery anareo amizay koa zay ty. Mijerina anareo zay. Ewa. Mijerina anareo zay. Ok azava tsara zany. Fa manomboka miboaka aminanay vrai visage ny filoham-pirenena ty. Ary ty praiministra ty vahoaka efa niteny zay tsy mila an'io, zay tsy mila an'io. Mbola nitazominao foana izy Andriamatoa Filoha, nitazominao foana satria baiko boaka ambony aty, baiko avy am la France aty, boaka am France aty, midina mandia any. Raha ohatra anao miaramila marina, andeha hanavotra Madagascar, anao tokony miteny hoe non, zaho tsy maneky, zaho tsy maneky ty praiministra ty. Karaha zaka nataony Assimi Goïta. Mitovy zaka nat mitovy ka ka amintsika Madagascar ao io zaka nila nataony Macron tamin'i Assimi Goïta. Ino zaka nitenenin'i Macron tamin'i Assimi Goïta? Hoe zaho ameko olona roa anao, raiky filoham-pirenena, raiky praiministra. Raika ataonao filoham-pirenena, raika ataonao praiministra. Zany tenin'i Macron, nitenenin'i Macron tamin'i Assimi Goïta, prezidan'i Mali. Ino zaka navalin'ny prezida Mali, Assimi Goïta taminanazy? Tio izy, zaho ndro mitondra eto. Pas question volaniny. Olonao miditra eto. Boko ty volaniny, ty Mali, fa ty tsy la France hoy izy. Ty tsy tanindrazanao. Ny tanindrazan'i Brigitte vadinao hoy izy. Zany tenenin'i Assimi Goïta tamin'ny sofin'i Macron. Ty tsy tanindrazanao hoy izy. Na tanindrazan'i Brigitte Brigitte vadinao io izy. Fa ty Mali, le Maliana zao filoham-pirenena hoy izy zaho mahay iza olo ataoko ministra. Fa tsy anao hoy izy. Zany réponse namen'i Assimi Goïta izy. Kianao Andriamatoa Filoha Mickaël, vrai visage-nao efa hitanay. Efa manomboka miboaka aminay. Ka eto izay mijery anao. Amenay taona raiky anao. Amin'ity décentralisation ty sy province autonome ty. Fa eto izay mijery anao. Eto izay mijery anao. Mijery anao zahay. Zay aty lavitra aty, zay mijery anao. Miaraka amin'ny gouvernementanao io, miaraka amin'io praiminisitra napetraka an'i Macron io, namen'i Macron anao io. Eto zay mijery anao. Ke mitongava saina anareo Gen Z, mitsangàna nareo, manaova banderole, manaova banderole zahay mila décentralisation, zay mila province autonome, zonareo zany ary zonareo tena zonareo feno tanteraka nenareo zany mangataka an'zany ary zany mitsy no tokony angatahina zany. Mitsangano nareo mandeha aminareo ty anareo Gen Z Mahajanga Diego Fianaratsoa Tulear Tamatavy reo Antananarivo ao manko reo fa tsy compter-tsika reo satria reo Antananarivo ao reo tsy mila makasitraka ty décentralisation ty, misy makasitraka fa reo borizany amboalambo ao reo, reto maudit reto, reto karazan'olo maudit reto, reo tsy makasitraka ny décentralisation io. Ke mitsangàna nareo tanora, ny hoavinareo izy io, ny hoavinareo izy io, fa reo io mila misôma bôly a, mila misôma bôly banc, hainareo bôly banc, hitanareo a, le ba kiraro iny, iny atao bôly, fonosana izy iny atao boribory a, iny amizay tipatipaina atao a, atao bôly, iny kaindreo kahinay hoe bôly banc, basy reo io. Reo mila anano mila anano io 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 a plan ndreo io plan ndreo motraka io reo borizany amboalambo tsy manjary maudit reto karazan'olo maudit reto tany misy nandreo toujours misy malediction reto borizany reto reto karazandry Mamy Ravatomanga, Ravalomanana, Hery Rajao, Hany Rajoelina, Ratsirahonana pory iny dadilay tsy manjary maty pory iny, iny dadilay Ratsirahonana pory iny, iny manko président ny Borizano iny, président Borizano Ratsirahonana pory dadilay tsy manjary maty iny, ho faty amaray iny, le namboa razanay maty iny, amboa lambo iny. Reto karazan'ireo, reo, reo karazan'olo maudit. Reo maudit. Tantarandreo tsy hainareo, tantarandreo, tantarandreo tsy hainareo. Reo misy tantara nampilefana an'ireo boka tany nandeha Madagascar. Talohan'ireo nahavy Madagascar reo mbola nisy tany nandehanandreo. Noroasindreo boka tany koa reo, zay vao reo nandeha Madagascar io. Oka zava-tsara le tantara. Reo noroasindreo. Momba an'ino? Ndreo noroasindreo tamin'ny place misy nandreo tany, boka amin'ny toetrandreo io. Io toetrandreo tsy manjary maty io. Reo niala boaka tany, nisy tany nandehanandreo, a, nisy tany nandehanandreo, boaka tany koa reo, mbola notohizandreo le toetsaina, io toetrandreo tsy manjary io, noroasindreo boaka tany reo, nalefandreo amizay reo a Madagasikara. Zany tantarandreo, zany tantarandreo, zany tantarandreo, reo tsy boaka tamy tanindreo tany direct a Madagasikara, fa reo nireny, nirenireny. Nitady tany iza olo nangalana andreo, mety angalana andreo. Azonareo tsara zany, misy tantara reo io, sao de nareo tianareo anareo ho tantaraiko ino karakôry ino fokondreo tany. Nga eto misy olo vendrapory, nga eto misy olo drabapory, badipory ke tsy mahay tantara andreo, ino nahatonga andreo ta Madagascar, ino nahatonga andreo noroasindreo boka tany, reo foko raiky. Miala boaka any reo maudit. Aoka zava-tsara pory zany e, nareo borizano pory amboa lambo reto e. Mitongava saina tsika boka am faritra. Ary anareo jiaby karany zay mipetraka am faritra koa, zay mila anareo koa, anareo karany volaniko, anareo mipetraka am faritra. Zay mila anareo koa raha fa mitsangana mitokona reto Gen Z reto anareo koa tokony mitsangana koa manampinandreo mitsangana koa anareo anareo karany jiaby volaniko ze teraka Madagascar teraka am tany tsika am faritra any mitsangana koa anareo raha fa mitokona reto Gen Z reto mitaky ty decentralisation ty, mitsangàna koa nareo manampina andreo hijerevantsika lohan'ny borizano reto. Ewa, satria nareo tsy mitsangana io, io mahatonga anareo a, anareo menomenacendreo, menomenacendreo, fa izy koa nareo koa mitsanga, anareo teraka am Madagascar mitsangàna, ho hitantsika. Lohan'ny borizano tsy manjary maty karazan'olo maudit reto. Ewa, mitsangàna. Mitsangàna miaraka amin'ny gasy mitokona. Mitsangàna miaraka amin'ny gasy mitokona. Fa eto antsika mahita ananazy. Fa commence miboaka vrai visage-n'ny colonel Mickaël. Vrai visage-nao efa manomboka miboaka. Hitanay. Zay anie mijery foana na taiza zay lavitra aty hitanay jiaby zaka jiaby mandalo Madagascar zay mijery foana zay jerevanay foana zany mahatonga zay tsy taitry maro maro gasy niady taty nandeha Madagascar fa zay mbola tsy taitry zay tsy mikoropaka Mila mandeha Madagascar satria zay mbola mijery karakôry tsara fandehanan'ity reto. Zay tsy maika. Fa maro gasy, fa maro reo nandia any, a fa maro reo nandia tany, fa zay mbola hitanareo, zaho Luc Hervé zao mbola hitanareo foana, zaho tsy taitry, zaho tsy taitry. Ok zava tsara mitongava saina vahoka malagasy indrindra fa tsika boka am faritra fa reo io reo io mila na isoma ratsy reo io Mickael ty mbo hitanareo tsara Mickael ty izy ty mila ataondreo karaha zafy albera mila ataondreo karaha zafy albera ty Mickael ty ewa satria hitandreo An! Hitandreo karaha mila dinidindery izy io. An! Ewa! Eto antsika mifampijery eto. Taxi anay taxi retour. Aleo atao aloha ny taxi gara MC zao.